Shalom daholo, shalom tonona amintsika rehetra, mampalahelo tena mampalahelo fa ao anaty ranopotaka, ao anaty loto no miaina fifaliana, miaina izay eritreretiny fa fiadanana ireo tanora hitantsika tao anatin'ny sary teo. Mampalahelo tena mampalahelo, mahaontsy, mahavaky fo hoe condition tsy zarizary ohatran'ireny dia ao anatin'ilay condition tsy zarizary mihitsy no mitrandraka an'izay eritreretiny fa fiadanana sy ho fitsarana izay ny tanora, isika olombelona izao taranaka izao. Mampalahelo, tena mampalahelo. Ny zavatra apitaiko amintsika dia hoe Kristy Jesosy nitondra fiadanana izy, izay no antony nandrany raitsy to azy. Tao amin'ny tenany no nitoeran'ny fahafenoan'ny fomban'Andriamanitra rehetra. Bokin'ny Kolosiana no manazava an'izany, milaza an'izany. Dikan'izay, ao amin'ny Kristy Jesosy dia misy ny fahafenoan'ny fiadanana, misy ny fahafenoan'ny fifaliana, misy ny fahafenoan'ny fitsarana. Makanesa ty amiko ianareo rehetra izay miasa fatratra sy mahafisaretana fa izao no hanome anareo ny fitsarana sy ny sisa be da be. Sainga indrisy fa aleotsika olombelona mitady fiadanana any anatin'ny condition tahaka an'ireny, mitady fitsarana any anaty loto, mitady fifaliana any anatin'ny ranopotaka tahaka ireny. Onena ny ao ambony, ontsa malahelo ny ao an-danitra ao, malahelo. Be da be reto ny olona no mbola tsy mahafantatra ny filazantsara. Be da be ny olona no mbola tsy mahafantatra ny filazantsara. Filazantsara mila Jesosy Kristy, ilay fiadanana, fahafenoan'ny fiadanana, fifaliana, fitsarana no resantsika teo. Ka ny mesaziko anio dia manentana antsika, zarao amin'ny olona ny filazantsara, zarao amin'ny olona Jesosy Kristy, ilay fiadanana, ilay fitsaharana, ilay fifaliana, ilay fiainana mandrakizay. Tsy mizara religion ianao, tsy mizara dénomination ianao, tsy mizara fotom-pampianarana ianao, fa ilay fiadanana, ilay grâce fahasoavana, ilay fiainana mandrakizay, zarao amin'ny olona reto fa be da be mihitsy no tsy mahafantatra, be da be no very, surtout izao taranaka izao. Mahafinaritra anao ve mahita an'ireny olona ireny mitady fifaliana ao anaty ranopotaka, tsofin'ny trompeta, lazao amin'ny olona ny adsony, lazao amin'ny olona ny fahotana, zarao amin'ny olona Kristy Jesosy. Ka amaranako azy dia ny bokin'ny Isaia mpaminany, Isaia 40:1. Izao ny fiantsonao fa azo atao malemy, asandrato ny feonao ho tahaka ny an'ny anjomaro, ka amboarao amin'ny oloko ny fahadisony ary amin'ny taranaka Jakoba ny fahotany. Averiko indray, ampahafantaran'ny olona izany hoe Jesosy Kristy fiainana mandrakizay izany. Ataovy mafy ny antsonao, tsofin'ny trompeta, lazao, mankasitraka antsika rehetra. Tianao Jesosy, veloma tompoko.